Tsisy zavatra ka nikitihan'i Andry Rajoelina ka tsy potika. Aleo hazava zay. Tsisy zavatra ka ankitihan'i Andry Rajoelina ka tsy potika. Sy ny tolopony. Faly miarahaba antsika jiaby mpanaraka ny chaîne youtube vaovao amin'ny Malagasy. Tsisy zavatra tsy ho kitihin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ka tsy ho potika. Hitantsika zao fanehoan-kevitra nataon'i Fleury Rakotomalala teo izay. Koa izany ihany koa no entintsika ho fakafakana ho zaraina amintsika eto. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina manko hitantsika fa dia idirany daholo izao andraikitra rehetrarehetra izao, koa lasa hoatran'ny tsy misy minisitra ve eto an-tany sy firenentsika. Hitantsika zao izy mandeha amin'ny resaka jiro, amin'ny rano, fanabeazana, ahena zao ny budget ny fanabeazana, ny resaka finance, resaka fambolena, resaka ny foloalindahy retraretra dia lasa hoatran'ny tsisy minisitra eto amin'ny tany sy firenentsika fa lasa izy indray no misehatra amin'ny andraikitra. Amin'izao manko tsy hita popoka aiza ho aiza moa izao ny Praiminisitra Ntsay Christian fa lasa filoham-pirenena Andry Rajoelina no mandeha amin'ny sehatra rehetrarehetra mba ho hitan'ny vahoaka malagasy hoe eto izao miasa. Lasa tsy hainy intsony ny andraikitra izay ho sahaniny fa izy no mipetraka maha filoham-pirenena azy izay. Izany indrindra nahatonga ny Fleury Rakotomalala fa misy zavatra ataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay manimba ny sehatra rehetrarehetra manapotika Tsy ireo ihany, izay tanisantsika teo ihany aza no potika. Fa ny tena zava-doza, ny zava-dehibe dia firenena mihitsy anie no potika e! Fa tsy izay rehetra tanisaintsika teo izay, fa ny firenena amin'ny ankapobeny no tena potika. Amin'ny entiny filoham-pirenena Andry Rajoelina no tsy fahaizana mitantana ary ihany koa ny fandaniam-bola mihoa-pampana izay manko ny tsy fahaizana mitantana izay. Koa ndao manko hojerentsika fa ny ho kevitra nataon'i Fleury Rakotomalala izay. Rehefa miteny ianao hoe jirama tsy an'ino tsy an'ino, ny izao tsy an'ino tsy an'ino, ils se sentent pas touchés hein. Ils se sentent pas touchés hein. Encore moins le ministre de l'eau. Sy ny tompon'andraikitra amin'izany. Ils se sentent pas concernés hein. Ny jirama omena ny tady kiraronao. Nefa iza no manapaka momba ny jirama? Minisitry ny finance tompoko. Minisitry ny finance, ny DG ny trésor. Zany ny tompon'andraikitra miaraka amin'ny présidence. Manapaka an'izany atao hoe jirama zany. Na izany DG an'i Jirama zany ara raisiny stylo de manao manao sonia no ataony. Tokony ho fantatritsika mianakavy zany. Ny rantsa-manjaika mitantana an'izany Jirama zany de tsy ny Jirama fa ngia Andry Rajoelina sy ny troupeny. Ny olona akaiky azy. Iza ny olana zany? Fa tsy inona ny olana. Atsahan'ny kitihan'ireo bandy ireo any Jirama. Satria aza adino fa nanomboka tany amin'ny taona 2000 ne ireo dia efa nisy tao e. Efa nisusain-drahalahy moramora tao. Io jirama io. Raha misy zany ny olona hoe, azafady mba misotro ronono aho, raha misy olona tena hoe te hanan-karena tampoka, dia mivarotra miditra interconnexion amin'ny jirama. Ary tsy ny olona rehetra nefa mahazo an'io. Tsy ny olona rehetra. Tsy maintsy akaiky ny fitondrana ianao. Tsy maintsy mi-lécher ny botte-n'i Andry Rajoelina ianao. Pour, pour ne pas dire hoe mi-lécher zavatra hafa koa. Tsy maintsy tireur de pompe ianao. Tsy diso hevitra ny vahoaka malagasy fa tsotra loatra. Ganga an! Mijanona eo amin'le inona ny vahaolana de iny ny sasany mody mizesta vao maraina mifoha manome vahaolana nefany raha ny tena marina de hoe iza ny olana de izy nefa no olana, izy no olana eo amin'le firenena nandritra nanomboka tany amin'ny taona 2000, 2009 plutot, azafady ahitsiko le tery aloha teo, 2009 hatramintsika miteny zao. Tsisy tsisy zavatra ka nikitihan'i Andry Rajoelina ka tsy potika. Alao hazava zay. Tsisy zavatra ka ankitihan'i Andry Rajoelina ka tsy potika. Sy ny tolopy. Maheno anao zao tana Tamatave 14 heures de route. Lalana natao adiny telo sasany. Eh, paix à son âme. Manoa Ratsiraka. François Bedo. Tsy miteny sasany zany e. Mbola velona any Amadely. Tsy miteny sasany nanaovanay an'izany lalana izany amin'ny tomobile. Ndeha atao Mada, atao Madacamp Andrahitra mahalala an'izany tsara. Mbola any ve nge atao Madacamp Andrahitra ao Ampefiloha? Fantany tsara any adin'ny telo sasany. Adin'ny 14 io zao nge Daquin. Zao an, ny lera dia malala tsara, Leo Rajoelina, zay ny fanalavana azy. Ary mbola marihiko ihany fa ny lera dia an'ny vahoaka, fa tsy an'ny Fleury Rakotomalala. na hoe any izay namorona azy. Ka raha mieritreritra ianao ka fantatrao tsara hoe Ingahy Rajoelina no olana, no olan'ny firenena, dia fantatrao ny tokony atao amin'ny lera. Aza miandry guidena. Satria ny lera dia matsapa fa Tsy inona no fanontaniana tokony mipetraka fa iza? Ary le iza nefa tsy miandry valiny eo, miandry 30 taona niandry ny valiny iny fa enina eo ihany de mivaly, tsy mipetraka akory ny fanontaniana de efa valiny hoe i Anna. Efa izany teneniny izany hoe i Andry Rajoelina. Izay ny antony nijoroan'ny lera Leo Rajoelina De rehefa izy ny leo zay dia fantatrareo ny tohany fa manomboka to tsy hoe manomboka fa efa tofoka ny olona, efa leo. Mba minana anie an'io choucroute io a. Raha misy sakafo tena mba tsara zany io choucroute io. Mba minana anie an'io ravitoto io a. Mba misy sakafo tsara zany io ravitoto io. Fa ataovy hoe tena jusqu'au tena oral inona ozy ny vazaha zay. De ataovy leo ianao. Hitanao fa mandoa gira ianao. Misy tsara mihoatra ny whisky sy ma malt ino izy teo malta io single malta io. Fa atao jusqu'à ny hoe leo ianao. Hitanao fa mandoa gira ianao. Ary izy rehefa zay hoe leo zay dia mandoa no solution. Eo am'izay stade zay tsika am'izao fotoana izao. Ary raha miteny aho hoe iza no olana, ohatran'ny hoe mipasoky ny efa malama aho, satria efa fantatritsika mianakavy iza tokoa no olana. Ka ndao hifanao veloma tsika, raiso ny andraikitra, tsy nandeha ny youtube androany fa tsy haiko na vao pirater-dralahy le mac keliko an, tsy misokatra ny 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 écran an. Ho anareo izay afaka manao dépannage à distance mba atsovy any hoe za raha any na Mac le izy MacBook Air a, dia tsy misokatra le. Mirehatra anie sady tsy misokatra le écran mba mila ampianareo amin'ny dépannage par rapport amin'izay. Zay ny faly miarahaba an'i Ingahy Rodin. Ingahy Rodin indray dia manohana an'Ingahy Razafinjoelina. Izay ataoko hoe bon courage angamba ny raha izay ny ilazana azy. Zay, tandremany ny lainga nafafy e. Maro le lainga. Ary tadidio fa ny olona tonga eo amin'ny sehatry ny combat amin'izao fotoana izao dia hatrany lainga ary professionnel amin'ny lainga. Zay ny zavatra azoko lazaina. Tsy inona intsony ny fanontaniana fa iza ary efa misy valiny hoe Ny Andry Rajoelina no olana ao amin'ny firenena. Raha hanantena ianao fa i Andry Rajoelina no vahaolana dia taraiky eo Azizy, ho taraiky eo ianao fa ny lainga no afafiny anao dia isan'andro ianao dia ho voky lainga. Veloma mandra-pihaona finaritra tompoko. Amin'ny lahady atoandro no fotoanantsika. Samby ho taon'ny Andriamanitra ary Mahafinaritra ny zava-miseho sy ny réaction antsika rehetra mianakavy amin'ny fomba fitantanana ny fandehan'ny raharaha sy ny karazany nefa na izany na tsy izany henoy ihany ny lera f'efa any ananonanona any izy any anatinaty fiaraha-monina any mila fanampiana ny lera tompoko tsy de hoe Mila anao handrotsaka aman-tapitrisany na aman'hetsiny na ohatran'izany fa kelikely mahatondra-drano. Raiso ny andraikitra, raiso ny adidy, vonon-kava-mahatratra ny zavatra mitranga ao amin'ny firenena, raha tsilo hanindrona ho asoriko tsy ho ela tany, veloma tompoko mandra-pihaona.